Vadika ny pejy sihono no ambety teny ary afatra ihany koa izay nataon'ny kandidat ny radra falimanana raha nihaona tamin'ireo mpikambana teo anivon'ny antoko tima sy ny fitima ny tena ny tolakandro io tetsy andrefa nambojanahary nanome ny sosikevitra mahakasika an'izay fanavaozana ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny'izay ihany koa ity kandidat fifidianana filoham-pirenena ity. Andou a ver se ganhasse uma malagasse.